Ivadika eo amin'ny taranja baolina kitra isika fiadina ny tompon-daka ny section Antananarivo renivohitra ao amin'ny sikajy latsaky ny sivy taona sy ny iraika amby folo taona teny amin'ny kianja Ambohimamory sy notanterahana ny zoma sy ny sabotsy teo ny fanonanana. Ni ekipa ni Dragona FC sy ny ACT no voahosotra ho tompon-daka nandritra ny fifaninanana ho an'ny sokajy U9 sy U11 no karakarainy section Antananarivo renivohitra teny amin'ny kianja Ambohimamory ny alarobia sy ny zoma lasa teo. Teo amin'ny sokajy latsaky ny sivy taona aloha dia tamin'ny alalan'ny fandakana tir au but 3-2 no navoahosotra ho tompon-daka ny ekipa ndry Dragona FC miakanjo mavo eto amin'ny sary. Ny saraka ady sahala samy tsy nisy ny tokony rotota nandritra ny fiampotoana ara-dalàna. Niverina amin'ny herin'iray araka izany ny ekipan'ny Dragona FC rehefa tsy dia heno firy tato ato no ny fanomanany an'ireo tanikesa vaovao izay ao anatin'ity ekipa ity. Toraka izany koa dia taorina ny fandakana n'ity robu tamin'ny sadimy no efatra no nandrese ny ekipan'ny ACT izay miakanjo mena eto amin'ny sary ny EFCAI ho an'ny sokajy latsaky ny raika amby folo taona. Ireto ekipa ireto izay samy avy ao amin'ny faritra ambodin'ny sotry avokoa. Mariana fa ekipa valo ho an'ny U9 sy valo ho an'ny U11 no nifanitsana tamin'ny andro ny alarobia raha ny zoma kosa no nanaovana ny dingan'ny famaranana. Teo ampamaranana nietsika moa dia nilaza ny tompon'andraikitra ao amin'ny seksionna fa santatram-bavarano fotsiny iny fa mbola hisy indray ny fikarakarana ny andeha amin'ny manaraka ho an'ireto mpilalao zandrikely ireto.